Am-pifaliana ry havana malala, nazotontsika mihaona toy izao indray an, mifampahery, indrindra hihaino ny tenin'Andriamanitra, mofon'aina izay omeny antsika, izay azontsika mandray ny hafatra tsara ho antsika. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny farana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dran'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 14 Aogositra 2025, Ibajenantsika lohahevitra hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, Ianao no ialofako. Aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampy fiarovana mafy Ianao, sy bateria fiarovana hamonjena ahy. Faharambatoko sy bateria fiarovana ho ahy Ianao, ary noho ny anaranao no itondranao sy itarihanao ahy. Hanafaka ahy amin'ny fandrika harato izay nafenina hamandrihana ahy Ianao, fa Ianao no fiarovana mafy ho ahy. Eo an-tananao no atolotro ny fanahiko, fa efa nanavotra ahy Ianao, Jehovah, Andriamanitry ny fahamarinana. Amen. Andriamanitra ô, ampiraiso re izahay zanaka, mba hazoto tsara ka hahavita be amin'ny asa izay atao. Fa fitiavana ianao ka afaka hampiray tokoa anay. Enga anie zahay tsy ho solafaka hiara-dia mandrakizay. Enga anie zahay tsy ho solafaka Hiara-dia mandrakizay, fa tsy hisy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety e. Ka tohano mba tsy ho reraka Izahay raha mbola ety. Ry Jesoa Kristy Mpamonjy Ramany Lohan'ny Fiangonana. Ampianaro izahay hifankatia amin'ny asa iombonana. Mba ho iray ihany izy rehetra ho ny tolom-bavaka. Ary izany koa no tarigetra Honezahana izao, ary izany koa no tarigetra honezahana izao, fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety. Ry Fanahy Masina ô mpampionona hafanao ny fonay. N'aiza n'aiza misy anay dia vonona hifanampy hifandray. Enga anie ho saina sy ho vavy iray hoentina mivavaka. Hampandroso ny fifankatiavana tsisy hifanavaka. Hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampihavana Ianao, midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay. Mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka famindram-ponao izahay. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy fanana masina izahay, hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra, ary izanay mihaino izany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay ny vavakay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko fahefatra ka ny andininy faha-32 ka hatramin'ny faha-37. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary niray fo sy fanahy ny olona rehetra izay nino, ary tsy nisy nanonona ny fananany ho azy na dia iray aza, fa niombonany avokoa ny zavatra rehetra nananany. Ary tamin'ny hery be nanambaran'ny Apôstôly ny tsanganan'i Jesoa Tompo, ary fahasoavana be no tao amin'izy rehetra, fa tsy nisy olona nalahelo teo aminy, fa izay nanana tany na trano, raha nivarotra izany, dia nitondra ny vola vidin'ny zavatra lafo, ka napetrany teo anoloan'ny tongotry ny Apôstôly, dia nozaraina tamin'izy rehetra araka izay nilainy avy. Ary Josefa, izay nataon'ny Apôstôly koa Barnabasy, izany hoe raha adika, zanaky ny fananarana, Levita avy tany Kyprosy no firazanany, dia nivarotra ny sahany ary nety ny vola vidiny ka napetrany teo alohan'ny tongotry ny Apôstôly. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy nifidy ny antso anao. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana, Asan'ny Apôstôly toko fahefatra andininy faha-32 ka hatramin'ny faha-37 dia tantara nambaran'i Lioka ny amin'ny fankatiavan'ny mpianatra sy ny fahazotoany. Koa ny fiangonana miray hina dia izao, miray fo. Miray fo. Ny mpino miray fo dia miombona fitiavana an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Mpino mitovy tarigetra manoloana ny ady amin'ny asa ratsin'i Satana sy ny forongony. Miaina amin'ny fifankatiavan'ny mpirahalahy satria samy zanak'Andriamanitra. Miaina ilay didy vaovao izay nampianaran'i Jesoa. Mpino miara-mizotra amin'ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana, miaina ny fihavanana sy firahalahiana. Izany ry havana. Ny fiangonana miray hina dia izao, miray fanahy koa. Ireo mpino ireo dia samy manana ny fanahin'ny finoana, fanahin'ny fahendrena, fanahin'ny fahamarinana, fanahin'ny fahamasinana. Samy manana ny Fanahin'ny Tompo izy ireo. Ny mpino manana izany Fanahy izany dia manana fanahy fahendrena ka izay ataony dia kendreny hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra eo ambany fitarihin'ny Fanahy Masina. Natao batisa amin'ny Fanahy Masina iray ihany izy rehetra ka tsy mifankahala na mifanenjika sanatria. Ny fiangonana miray hina dia izao, mandresy ny fahantrana. Izany koa ry havana, fa tsy misy olona nalahelo teo aminy. Hoy ny dikan-teny iombonana hoe, tsy nisy orin-javatra teo aminy. Mitsetrehatra amin'ny lafiny rehetra ny fivavahantsika. Hatrany amin'ny Deoteronomia toko faha-28 andininy voalohany ka hatramin'ny 14, dia nitso-drano antsika ny Tompo mba hisitrahantsika fitahiana sy fahasoavana. Manana adidy hitondra anjara biriky handresena fahantrana isika. Efa natombok'i Jesosy izany ry havana, ary miandry anao koa hanohy izany asa izany eo amin'ny fiainana, manoloana ny lohahevitra omeny antsika, mifampahery ny mpino. Saino izany ry havana, raiso ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny amofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny Fiangonana miray hina dia miray fo, miray fanahy, mandresy ny fahantrana. Tompo ô, vavaka aminao izay ny hevitra rehetra ho entina mivory amin'ny Synoda lehibe izay efa ao anatin'izany tokoa amin'ny andro faharoa ny amin'ny fanombohana izany. Dia asa mahery amin'ny tsirairay fananao masina hanatanterahana izany. Hisian'ny faherezana indrindra Ny asan'ny Fananao Masina mitondra fifaliana, mitondra fihavanana, mitondra fankatiavana ihany koa amin'izay rehetra atao, ary indrindra ny fampandrosoana ny Fiangonana. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay ho an'ny firenena nametrahanao anay. Tahio ka hiasa mahery ireo Fananao Masina, ireo tompon'andraikitrim-panjakana indrindra sy vahoaka malagasy hitodiany Aminao Jesoa Kristy, fa Ianao irery ihany no Tompo sy Mpamonjy. Tompo ô, tahio ireo manandraikitra ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezanao ireo mana-manjo. Anohanareo marefo sy kiolona sy sahirana. Tsinjovanareo any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay. Ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboina be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.